ampifaliana sy ampitiavana no iarabana ny vahoaka malagasy iray manontolo tsy vaky volo a fa ianareo tapaka sy namana ihany koa zay manatriky itona sy ianareo rehetra ny tokantrano any vita sy voatotosa tao anatin'ny filaminana ny fifidianana filoham-pirenena zay nataontsika tamin'ny fahafitony volana novambra lasa teo koa tsy haiko ny tsisotra sy makatelina ny malagasy iray manontolo misotra ireo nametraka ny fitsokisany ka ny fidia eny isorako ireo rehetra zay nanefa ny adidiny na ny fidiny candidat hafa azy satria masina loatra izany mifidy izany ary masina loatra ihany koa ny safidy ny malagasy ka tsy azo ahodikodina ihany koa noho izany dia efa modely isika tamin'ny fahendreno naseho an'ny vahoaka malagasy tamin'ny vozotra ny fividianana zay nisy sy niseho tamin'ny fahafitony volana novambra saingy sembandrahona izany noho ny tsy fahampiny matianina ireo olona zay nikirakira izany voka-pifidianana izany na koa ny finiavana ny amilivily ny safidiny malagasy 13 andro lasa zay no naneo hevitra sy ny safidy isika malagasy efa nisy ny teny sy nanao fanambarana ireo candidat voalaza faharoa voalaza fahatelo ny tena kosa dia ny andry ampahendreno ny famoana ny voka-pifidianana vonjomaika izay navoaka ny seni rehefa nivoaka zany tamin'ny asabotsy teo dia hoy hoe tombo zao ny fotoana ankehitriny iresahako amintsika vahoaka malagasy ny hevitro sy ny fahitako iny fifidianana iny sy ny vokatra vonjomaika izay enitsika zay navoaka ny seni ny asa andro amanalina izay ary masamy laza ankehitriny fa ny candidat numéro 13 irery ihany no manana ny voka-pifidianana 100 isanjato ato amin'ny QG anay ary anananay prof-dôly zany tao place tokobary masina loatra zany safidy zany olona iray safidy iray ary tsy tokony avilivily ny safidy ny olo-pirenena satria adidy masina eo anatrehan'ny tanindrazana sy ny firenena ny mifidy aka ohatra vitsivitsy amintsika satria zao ny zavatra mitranga rehefa vita ny fifidianana eny anatrehany reny barao fandratsaham-bato ireny dia atrehan'ny mpifidy na ny tompon'andraikitra isa-tokony izany voka-pifidianana zany rehefa vita izany dia voarakitra ao anatin'ny PV zay hoentina eny anivon'ny SRMV zay mandrakitra na mamitina ireo voka-pifidianana azo isaky ny barao fandratsaham-bato rehefa tonga ao amin'ny SRMV zany ny voka-pifidianana dia traitena ao anatina logiciel na ny informatika ny voka-pifidianana rehetrarehetra zay atambatra ary alefa eny anivon'ny seni tokony misy voka-pifidianana zany mivoaka isaky ny district ny zavatra mitranga sy ny zavatra misy anefa dia toy izao rehefa ampidirina ao anatin'ny logiciel ny voka-pifidianana azo teny anivon'ny barao fandratsaham-bato isaky ny fokotany miakatra amin'ny commune hoentinao amin'ny district dia ampidirina dia misy ny teny vahiny hoe miditra ao zany iny dia miditra hoe input na ampidirinao ny valim-pifidianana rehetrarehetra ny zavatra ampidirinao ao anatin'ny ordinateur tompoko le input zany dia tokony mivoaka
araka ny tokony ho izy ary mitovy nisany mpifidy nisany vatomaty nisany mpifidy farany aty amin'ny hotipot na ny zavatra voka-pifidianana mivoaka hoentina eny anivony seny. Marina sa tsy marina ho ianareo? Zao areto a dia manasa atsika, manasa anareo namana, manasa atsika vahoaka malagasy ijery hoe nanao ny asany araka ny tokony ho izy ve ireo tompon'andraikitra isa tokony ny sahana an'izany fifidianana zany. Hojerevantsika efa naseho ihany fa hojerevantsika ohatra ny ka ny fianaratsoa. Maromaro no entiko eto fa fianaratsoa mba angatahako ny teknisianina mba avoaka hoe ohatry ny ahoana ny voka-pifidianana tany amin'ny fianaratsoa. Voalaza rehefa vita ny fifidianana dia ny tompon'andraikitra atsika makeny anivon'ny SRMV mijery hoe aiza ny voka-pifidianana zay navondrona teny anivon'ny bureau-pifidianana zay navondronareo natambatrareo na ny compilenareo amin'ny teny vahiny ato amin'ny CENI. Misy mantsy hoe fiche de compilation des résultats de mivoaka les fiches de compilation io. Ohatran'izao zany tao fianaratsoa. Voalaza ny tao amin'ny SRMV fa 43 313 ny nombre de votants. Ni bulletin blanc et nul dia 2796. Raha alainao zany io 43 313 io analanao an'le blanc et nul 2796 de manome io soratra menamena io 40 517. Nakaiza ary natao aiza no lasa 42 033 ny suffrage exprimé. Ohatra ray zay. Te hojerevantsika ihany satria nalaitsika bureau de vote par bureau de vote de hoe nakaiza io de tony zao ary ny zavatra mitranga. Rehefa nisaina ary ananatsika proof fa ny PV atsika de mameny candidat numéro 13 26 209 soit 64,68%. Lazainy zareo nefanya de hoe 25 235 ny vato azony candidat numéro 13. Au lieu de 64,68% zany de lasa 60,03% ny vato azony candidat numéro 13. Io ambony numéro 13 io de ny candidat numéro 12. Ny PV aty amintsika voamarina dia 1361 ny vato azony candidat numéro 12. Nefa de voasoratra lasa 1820. Le vato nangalarina tato amin'ny bulletin numéro 13 zany les 974 de hita alofa mena ny 459 any candidat numéro 12. Nakaiza ny ambiny de mena an'ireo candidat rehetrarehetra. Io zao misy any candidat numéro 11 zay nahazo au lieu de 258 voix de nataony 297. De eto ndray ny candidat hafa misy ny candidat numéro 24 zay nahazo 78 voix dia nampitombona 230 voix de lasa 308 ao anatin'ny PV daholo zany. Ny candidat numéro 26 60 voix de nampitombona 51 de lasa 115 etc etc zany ny zavatra misy. Iverenatsika le teny amin'ny lohany teo ny suffrage exprimé zany raha ohatra ka atao fotsiny kajikajy dia nampitombona 4% ny isan'ny mpifidy tao amin'ny districta ny Fianarantsoa. Ny isan'ny mpifidy any candidat numéro 13 dia nahena 4,65%. Dia mba eritreretinareo firy districta firy ohatran'izao
no zavatra natao. Districta firy ohatran'izao no nangalaram-bato toy izao. Zany ny zavatra misy. Zany ny zavatra mitranga. Natao zay tsy ampiakarana satria truqué io logiciel io. Mbola itoy ny fanazavako fa natao zay tsy ampiakarana mihoatra ny 40% ny vato azon'ny candidat numéro 13. Hopofoko aminareo amin'ny atsipriany zany rehefa avy eo. Fa mba tsy lazaina hoe fianaratsoa ihany iny. Anananay ato daholo fa ny akamaroan'ny districta rehetrarehetra dia misy osoka daholy. Toy izao. Io zao hitantsika io ny Faratsio. Anya Vakinakaratra. Ny zavatra misy dia ohatr'izay ihany koa. Ataontsika aingaikaingany ity. Nombre de votants dia 56 965. Raha ny esoranao any blanc et nul, zay voalaza fa 7342, dia 49 623. Nefa dia tsy tahotra tsy enatra ny tompon'andraikitra fa dia nataony 53 254 nisy ampifidy. Zany hoe mbola ny nampiakarina indray zany 7% nisy ampifidy tany Faratsio. Alaiko ho kajikady tsotra fotsiny ntsika. Raha misy olona 10 mifidy, ataontsika tsotsotra le izy amin'izay azon'ny olona tsara. 10 nisan'ny olona mifidy. Ny mifidy any Andry Rajoelina dia 5 sy tapany. Lany premier tour zany sa tsy lany premier tour? Lany premier tour. Fa zao ny zavatra nataony. Nalainy le tapany iny aloha dia zarainy amin'le candidat kely rehetrarehetra. Dia lasa 5 sy 5. Dia efa tsy lany aloha zany zay. Fa mbola nampiny indray nisy ampifidy ohatran'io zao 7%. Fa alaitsika hoe nampiny 2 zany le mpifidy. Dia lasa 7 ny vato miparitaka amin'olona rehetrarehetra dia 5 ny Andry Rajoelina. Dia niny nataontsika? Niza olona mifidy atsika tsy ho lany mihitsy sika premier tour rehefa izay ny zavatra sy ny kajikajy nataony ny mpikirakira sy ny mpamoaka ny voka-pifidianana. Mbola haka anankiray indray aty. Tany Fianarantsoa ato Matsiatra ihany. Reto vokatra reto tenentsika fomba ofisialy, misy sainam-pirenena io, misy logo an'ny CENI daholo reo. Nalaitsika. Tany Isandra, voalaza ny mpifidy fa 26 883. 823. Ny blanc et nul dia voalaza fa 3093. Rehefa nesoranao zany ny nombre de votants 26 823, analanao ny blanc et nul 3093 dia manome 23 730. Mbola nampiakarina indray zany lasa niotra 1099 fa mbola nampiakarina 4,60% nisan'ny mpifidy. PDB maro be ny ohatra na ny exemple afaka hoentiny eto amintsika. Fa raha fitiny dia nampiakarina nisy mpifidy na ena nisy ambatony azon'ny candidat numéro 13 dia zao no zavatra misy iainantsika. Ahoana ozy izy ianareo no apa normal ny voka-pifidianana? Raha toa ka asehoantsika eo ane azafady lay vato azontsika isaky ny reny voaparitana. Mba hanamariantsika kely hoe iza ny candidat nahazo vady be indrindra manerana ny Madagasikara. Tany Atsiranana. Reny voaparitana ny resako amintsika eto. 68,83% ny azony candidat numéro 13. Tany Mahajanga 62,03%. Toamasina
62,10%. Teto Antananarivo azy, teto Antananarivo renivohitra, tsika ny voalohany, candidat numéro 13 naresy ny candidat numéro 25 teto Antananarivo tompolahy tompivavy. Voamarina izany ary ao daholo ny atota taratasy na navoaka ny seni aza zay mbola tsy mampitovy hevitra aminay fa mamoaka fa 43,6 ny atsika ny candidat numéro 25 any amin'ny 44% any fa na de 2% azy tsika ny voalohany. Fianaratsoa 64,12%. Toliary 79,03%. Ahoana ozy izy tsika no tsy ampavalanlanina ny voaka malagasy rehefa mivoaka toy izao ny voka-pividianana satria za de ohatra-nareo ihany nanaraka ny voka-pividianana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany dia avoakantsika ane le voka-pividianana zay navoaka ny seni nanomboka tamin'ny le 8 parapatonga ny le 17. Le 8 dia voalaza isika fa nahazo 44%. Rehefa miakatra zany nivokatra eto Antananarivo dia kenay io tena d'accord mihitsy zay hoe 44% izahay araka ny teneniko anareo teo raha eto Antananarivo sy ny manodidina dia kenay hoe tena d'accord mihitsy zay hoe io le izy. Tonga ny deuxième jour midintsika 42%. Tsy maninona fa aloha hiakatra kelyky fokosa ny vokatra avy any amin'ny faritra. Mais miakatra mivokatra any amin'ny faritra midina 40% tsika. Miakatra ihany avy any amin'ny faritra midina ihany tsika 40,57. Dia mbola miakatra ihany tany amin'ny faritra nandresentsika dia mbola midina ihany tsika 39,29. Mbola midina ihany tsika 39,19. Dia midina foana miakatra very zareo ny avy any amin'ny faritra dia kena hoe tsy mihetsika amin'le 39%. Rehefa nandinika tamin'ny teknisianina izahay namakafaky izahay hoe inona no mahatonga an'io. Mahatonga an'io dia le zavatra antenentsika tamin'ny voalohany. Rehefa miakatra plus de 50% ny candidat numéro 13 dia ampitomboana ny isany mpifidy dia zaraina ny vato dia mijanona eo amin'ny 40% foana isika. Truqué i logiciel io. Zay zavatra ampidirinao dia laingany avokany. Le niteneniko hatramin'ny voalohany hoe rehefa mampiditra ianao ny input dia zavatra hafa ny avokany amin'ny output. Betsaka ny zavatra mametraka fanontaniana rajerevantsika dia tsy mihoatra ny 500,000 voix no ampidiriny zareo aty amin'ny faraparany 500,000 voix isan'andro mba ahafahana mibalancer any vato azy ny candidat numéro 13. Na oditsika injato na oditsika amberivo dia zay no zava-misy. Tsy azo lalovina ny safidiny vahoaka malagasy. Tsy azo lalovina ny fiainany malagasy. Ny zava-misy be dia be ny zavatra nitranga. Ny zavatra nitranga dia nampiseho isika ary tena nanao investissement. Ny vidy telefona nalefa zay tokony hanenika ny birao-pividianana manerana ny Madagasikara. Ny zava-misy anefany dia nanao fanambarana ny tompon'andraikitra ampikirakira ny fividianana hoe tsy azo atao ny makasary any amin'ny birao-pividianana na mandritra na ao anatin'ny fanisambato. Be dia be ny olona voasakana ary nananay pirofo hoe makasary, maka film ao anatin'ny fotoana fanisambato fa tsy navela. Inona ny dikan'izany? Vita ny fanisambato, fantatray le izy hoe misy zavatra feninao.
zay ny zavatra voalohany. Rehefa namoaka ny valim-pividianana na de vonjombaika azy ny seni tamin'ny asabotsy de gaga ihany ny tenanay hoe mba candidat mba mitarika ny voka-pividianana zavatra ray aloha noa mampitovy hevitra aminay mampitovy hevitra ny tenako amin'io voka-pividianana io ray ihany de inona numéro 13 mitarika numéro 13 ny lohany ary vereziny lavidavitra ihany ny faharoa. Zay ny mampitovy atsika, zay ihany mba ikenay mitarika zay voalohany zay fa tsy amin'io salanisy io. Zay ny zava-misy. De gagagaga ihany izay raha ohatra ka namoaka ny voka-pividianana ny seni de eny amin'ny tele zay no mijery ny voka-pividianana mitovy ny vahoaka malagasy fa tsy nahazo fanasana sady tsy nasaina ka ohatrany hoe nitereko masaka ohatrany voalobojaza ve ity voka-pividianana ity ka natao fatao fatany dia natao zay namoana an'izany farak'izay aingana. Ny fomba fanao teto amintsika mba jerevy kely tamin'ny taona 13 fa rehefa mamoaka voka-pividianana na io ao amin'ny seni na io any amin'ny HCC dia atsaina ny candidat rehetra nandray anjara tamin'izany fa de gaga zay hoe ny amin'ny fahitalavitra araka ny teneniny zareo no mahita ny voka-pividianana mba tokony hisy fifanajana satria fiainam-pirenena no ataotsika ary zavatra sarobidy sy masina loatra izao safidiny malagasy izao. Ny vahoaka malagasy dia miandrandra sy manantena fividianana madio sy mangarahara tsy misy osika. Tsy nizotra ny fividianana ny olana, nizotra araka ny tokony ho izy ny fividianana. Fa ny fikirakirana ny voka-pividianana no mametraka olana eto amin'ny tany sy ny firenena. Ary ny tena olana goavana dia io logiciel ampiasainy io. Noho izany dia za miteny efa zatra aditsika ary nininona atao, nininona midona, nininona mitranga, tsika tsy maintsy mandresy. Teneniko teo hoe nininona atao, nininona idona, nininona itranga, tsika tsy maintsy mandresy ary ny vahoaka malagasy Madagasikara tsy maintsy mandresy. Koa mangataka ny isika rehetrarehetra mba hifanometana ny isika rehetra ampanjaka ny tena marina. Tsy miendrika korotana ny vahoaka malagasy. Ny zavatra rehetrarehetra dia ataontsika ampahendrena sy ampamendrehana. Zay mantsy ny sasany raha mivoy ny fandravana, ny fankalana, isika mivoy ny fitiavana ary ny fitiavana zay no tsy andreseny atsika nanoviana na oviana. Noho izany dia nametraka ny afitriny isika teny amin'ny HCC ny mamangataka mba anaovana audit faran'izay aingana ny logiciel ampiasain'ny seni. Efa nanafatra expert ao amin'izany koa tsika raha ilaina dia ny atsika no ampiasaina. Betsaka ny zavatra mitranga akoatran'ny alabato ny teneniko anareo teo. Fa raha ohatra ka ny vatomaty zay vao marika ankehitriny fa dia ny vaton'ny numéro 13 avokoa no natao vatomaty dia nijerevanay ny salanisa sy ny atotanisa
dia nivaty maty tamin'ny 2013 samy bulletin unique ny nampiasainy samy malagasy maro ny efa nifidy nivaty maty tamin'ny 2013 de 4,74%. Ny tamin'ity 2018 ty dia 7,32%. Zany hoe lasa be dehibe nivaty maty tamin'ity fifidianana andray mitoraka ity. Rehefa nijereva nireo vaty maty reo dia ny candidat numéro 13 ka nangataka koa isika eo anivon'ny CENI mba hampanao ny confrontation efa voahomana daholy jerevana PV par PV ary jerevana daholy vaty maty rehetrarehetra ary matoky amin'ny ary apetratsika eo ampelantanan'ny HCC zany tsika manara-dalàna apetratsika eo ampelantanan'ny HCC zay fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny mikasika ny andravina an'izao voka-pividianana tsy manjary araka ny tokony ho izao. Za manaja ny lalàna zay avoakan'ny HCC eo matoko ny fahendreny zareo de ekeko ary vonona niady hatramin'ny farany nininona zavatra mitranga nininona zavatra mitô mangataka koa izay nefa ny anatin'izay satria miconstitue infraction pénale ny fangalaram-bato ka ho sazina farak'izay enjana ny olona rehetrarehetra zay nanodikodina ny safidim-bahoaka misy fitoriana maro napetraka ihany fitoriana maro miaraka amin'ny pirofo tena izy ka izao okizay ny kolikoly okizay ny fanodikodonana ny safidim-bahoaka aoka mba ho sazina ireo zay mbola mihevitra ny lalao ny fiainan'ny malagasy. Afaka fito andro eo farafahelany dia tokony se prononcer ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Iandro ampitonina an'izany tsika rehetrarehetra fa matokisinareo raha mbola iandry numéro 13 no mitarika anareo tsy ho resitsika fa tsy maintsy mandresy misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy. Rehefa misafidy ny andresitsika tsy maintsy resy reo ary tsika tsy maintsy mandresy misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy. Amin'ny alalany tehaka amin'ny efitrevitra nisy ao atsika i Andriamatoflo Andry Rajoelina candidat mitondra larana fahatelo amby folo izay nanome ny fanazavana feno momba izay voka-pifidianana vonjomaika voaray izay.